Faly miarahaba ny mpankafy fandaharana ny nahandro rehetra. Tonga eto amin'ny fandaharana izay iarahantsika foana isika androany. Somary hanohy kely ny zavatra efa nianarantsika omaly sy narahantsika omaly dia ny resaka jambose na ny makoba. Tamin'ny omaly moa tsika dia nianatra an'ireto zavatra ireto izay tsy averiko intsony fa ny lesona antsika androany na ny fandaharantsika androany indray dia ilay nitapitapahana natao quartier no avadikitsika ho lasa salade. Izay ilay teneniko hoe tsy voatery ho fruit foana izy fa azo atao salade mihitsy dia androany izany izy salade de jambose na makoba. Inona ny zavatra hafa ho ataontsika ao anatiny? Raisintsika ny poivron a, dia ataontsika décoration. Ny antsika moa tsy mijanona ho décoration foana fa mampiofana hatrany ny fanaovana découpage, taillage ka alana ohatrin'iny ilay poivron dia rehefa avy eo a, alantsika ny voaniny. Maro isan-karazany ny fomba fanaovana azy a, fa évider-tsika ohatr'izay izy. Alana izany a, ilay voaniny a. Sy ilay fotsifotsy ao anatiny. Raha ohatra ka mbola be dia be iny fotsifotsy iny dia afaka fisahantsika tsara ohatr'izao mihitsy izy rehefa te hahazo an'ilay poivron madio tsara isika. Miala daholo izay rehetra manelingelina ao anatiny ao, fisahana tsara ohatr'izao. Zay. Ohatr'izay koa zany an, fanaovana anazy. Jerena tsara dia averina any an-trano dia ianarana tsara. Marihana aloha fa raha poivron korokoritra be no alainao dia tsy hety izany an. Dikany an, mila mahay mividy ingredient tsara rehefa alohan'ny hanaovana ny sakafo. Rehefa vita izay an, dia hotapahantsika lanière lehibebe izy. Zao. Zao zany. Rehefa vita izay dia ho tapahana ho lasa losange. Manapaka diagonale ohatrin'iny an. Dia rehefa avy eo an, mifanandrify amin'iny. Ity zao ohatr'izao an, eo indray an no manomboka maka diagonale parallèle na mitovy lalana amin'ity. Io zany an no antsoina hoe losange. Mifanandrify ireto. Ity a, ohatr'izao a, dia eto amin'ity zany a, ny maka parallèle amin'ry a, dia izay a, ilay losange aminazy. Ho ataoko eto moa izy ity satria ho ataontsika décoration tohizana ihany. Alaina diagonale hozy izy ateo ilay losange de poivron, dia ohatran'ny hoe mahitsy ohatr'izao a, dia eto amin'iny mahitsy iny indray a, maka parallèle tsara mitovy aminazy. Nahazo ny losange de poivron ary tsika. Raha ilaina koa ny julienne. Ny julienne de poivron indray dia tonga dia ataontsika an'ilay lavalava kely ohatr'izao. Ireny izany ny julienne de poivron. Raha ohatra indray tsika hanao anazy ho dé, izy moa izany tsy dia tena hoe ngeza be dia hoe ho tena lasa cube fa fomba firesahantsika ato anatin'ny fianarana na fiofanana, rehefa dé izy dia manana forme carré na manana endrika an'izay carré izay. Izay izany ilay dé aminazy. Ity indray izany no antsoina hoe dé de poivron. Azo ampiasaina daholo ny poivron rouge, poivron jaune fa ny antsika eto poivron vert. Ireo izany ny dé. Raha ohatra moa te hanamboatra petit dé dia atao kely izy na julienne izany dia rehefa avy eo amin'izay tapahana ho lasa cube. Dia ireny izany ny lasa petit dé. Ireny ny petit dé antsika izany ireny. Eny ary, hanao an'ilay salady amin'izay tsika. Raisina indray ny oignon. Iny izany ataontsika haingony ihany ireny rehefa avy eo. Averiko hatrany ny famoasana oignon izay tsy mampareraka antsika. Tapahana ny iny misy fakany iny dia alefa any aloha any ny gaz, amin'izay tsy mitomany. Rehefa vita izay dia alana. Raisina indray ilay misy tahony iny dia tapahana, alefa any aloha any ny gaz dia avy eo alana. Alana amin'izay ny couche voalohan'ny oignon, iny izany ilay couche voalohany, tsy ilay hoditra manify fa ilay tena iray manontolo iny no miala. Ity izany no oignon antsika. Ka ny ampiasaintsika androany dia ny antsoina hoe bracelet d'oignon. Izany hoe ataoko rondelle ihany izy. Izao izy raha rondelle. Iny izany rondelle. Fa rehefa avy manao rondelle ka avoaka ny ao anatin'ny rondelle dia lasa mahazo tsika bracelet. Izay indray izany ny bracelet d'oignon. Inona moa no ilaivantsika mahay an'izany anarana taillage na découpage izany? Satria rehefa hanome ny anaran'ilay sakafo tsika dia afaka ny fomba nanapatapahana azy na ilay ingredient na ilay fomba fahandro azy no hanomezana anarana. Ohatra, salade de jambos au bracelet d'oignon. Izay izany hoe nasiana bracelet ana oignon na avec losange de poivron. Afaka be dia be izany ny anaran'io rehefa avy eo ary izao sahady nareo dia ampiasainareo hamoronana anarana izay fomba fitetehana izay dia rehefa tonga ny fifaninanana ho anao io izay mazoto hiatrika an'izany fifaninanana izany ka te ho lasa chef indray andro any satria dia ho arahanay akaiky izay tafita ao anatin'izany fifaninanana izany dia efa forony sahady ny anaran'ilay sakafo. Ity izany ilay makoba na jambose na pomme de l'eau notetehana en quartier dia ho asiantsika an'ilay losange de poivron ary ho asiantsika ihany koa an'ilay bracelet d'oignon. Hanamboatra ny saosy miaraka aminy ary tsika. Alaintsika ireo bracelet d'oignon ireo dia atao ato anatin'ny bol kely anankiray. Satria moa ny saosy dia tsara izany raha mivoaka ny jus-ny, jus-n'ny oignon. Dia asiantsika menaka izy an. Asiantsika menaka kely ao anatiny ao an. Dia asiantsika vinaigre kely ihany koa. Rehefa vita izay dia alaintsika ny persil dia hachena. Tangosana ohatrin'iny izy dia rehefa avy eo tetitetehana manify kely, potipotehana moa izany ilay hoe haché. Persil frisé finement haché. Zay zany. Finement haché a. Ohatr'izao. Tsy fantatra zany izy hoe persil fa le couleur miaraka amin'le pitipitiny kely manelingelina eny zany a no tiantsika ho hita ao anatiny. Rehefa vita izay dia afafintsika avy hatrany eo ambonin'ilay salade izy, salade de jambose. Ary décorer-ntsika avy hatrany amin'ilay losange de losange de poivron. Rehefa vita izay dia asiantsika an'ilay sauce vinaigrette simple, menaka, oignon efa nalona ka ny endriny eto bracelet. Rehefa tena andeha izy dia afaka asiantsika sira kely amin'izay na ilay olona no manisy sira azy. Izy io afaka alona loloha dia miditra tsara any anatiny. Afaka ihany koa nefa rehefa tena hihinana vao manisy anazy dia amin'izay miavaka tsara ny tsirony hoe ity ilay makoba, ity ilay sauce. Rehefa vita izay dia ararakintsika eo amboniny eo ilay sauce vinaigrette simple. Sauce vinaigrette simple hozy izy satria. Tsy nasiako n'inon'inona mihitsy izy eto fa mbola hianatra tsika hoe ohatry ny iza indray izy rehefa tsy simple. Aleo any vao teneniko ny anarany. Fa le simple aloha izany a, menaka, vinaigre ary oignon. Ny oignon antsika androany dia natao bracelet. Le bracelet zany satria tiako hiavaka izay bracelet izay dia ataoko décoration eto akaiky eto ihany. Afaka ovaina ny décoration fa tsy voatery hitovy amin'ny anahy. Ataoko eto ihany hoe misy bracelet marina izy toy izao. Dia somary napariparitaka kely ohatr'izay mihitsy izany ilay décoration antsika androany. Salade afaka hohanina mandeha irery izy. Salade ihany koa afaka atao entrée anankiray. Ny natolotro anareo androany izany dia ny salade de jambose au bracelet d'oignon et au losange de poivron. Ohatra izay. Nampiasaiko ny découpage, nampiasaiko ny anaran'ny ingrédient fa ho anao izay mijery anah io an, alaivo ireo ingrédients ireo, ovao ny endriny, ovao ny anarany an. Dia aty amin'ny CFPNI tsika mihaona rehefa manao ny fifaninanana mivantana miaraka amin'ny Radio Télé Sicel. Izay indray ary ny fandaharantsika fa rahampitso indray tsika hianatra zavatra vaovao.